Mikorotana kosa ankehitriny ny famatsiana rano fisotro madio anatin'ny faritra Ambohimangakely sy ny manodidina ao. Miteraka fimenomenomana ho an'ireo mpampiasa rano ny fikorotana eo amin'izay famatsiana rano izay. Efa manana vahaolana nefa ny tompona andraikitra eo anivon-Jirama. Hoy ny fanazavana. Efa telo andro zao ny tapaka ny rano eny Ambohimangakely. Noho ny fisian'ny fahasimbahana eo amin'ny milina iray ao amin'ny hitobo famatsin-drano Jirama etsy Mandroseza nahatonga ny fahatapahan-drano eny amin'ity faritra ity, toy izay ihany koa ny eny amin'ny faritra sasatsasany eto an-drenivohitra. Miatrika fahasahiranana ireo mponina ao an-toerana noho ny tsy fisian'ny rano ary mikorotana ny andavanandron'izy ireo vokatr'izany. Tena mitsaly be aloha resaka rano e. Tena fijaliana. Manomboka amin'ny Roamalaina no milahatra rano nefa tsy mahazo rehefa tonga eo amin'ilay torin'ilay bidon. Tena mitsaly be mihitsy, sahirana be mihitsy izay. Tena lavitra be sady miakapiakarana be ilay izy no rehefa betsabetsaka maka dia maloto be ilay rano. Ilay fiainana efa sarotra amin'ny fitadiavam-bola amin'ny resaka sakafo, ny rano koa mbola olana be dia tena hoe sahirana. Ho fanamahivanana ny olana menjadin'ny mponina Ambohimangakely dia ny vato siterna fitahirizan-drano 2 metatra toratelo afaka mamatsy rano hatramin'ny 2,000 litatra ny Jirama ka ny tsara rano maimaim-poana dia toerana. Fampiakarana mantsy zao zany dia misy milina tratran'ny mpanana teknika ilay izy dia amin'izao fotoana izao zany efa eo am-panamboarana an'izay mpanana izay zany zay eo anivon'ny Jirama. Miteneniko teo zany hoe omaly izy le nanamboarana azy zany sy hoe mitaky fotoana kely zany le fanamboarana an'izy dia fa raha vao vita zany io fanamboarana io dia miverina ny famatsiana rano marihako fa izay fiverenana izay dia tsy mandeha miandalana zany tsy hoe miara miverina daholo fa miandalana zany ny fiverenana ny famatsiana rano amin'ny faritra tratran'izao fikorotana ny famatsiana rano izao. Zahay eto anivon'ny Jirama zany dia nandray fepetra zany hoe misy mba ahazahoan'ny olona rano zany dia misy camion citerne. Misy citerne zany izy ireny dia mandeha makany amin'ilay toerana tratran'io fikorotana io ohatra zao hitantsika eto Ambohimangakely zao zany dia io zany zao hifinja koa any Ambatomaro any amin'ireo faritra ireo zany dia zaraina manome rano zany ary maimaim-poana. Natao fanampiana vonjomaika ireo mponina mipetraka amin'ireo faritra miatrika ny fahatapahan-drano zao ataon'ny Jirama zao mandra-pavita ilay milina famatsiana rano ao Mandroseza. Mbola sy nanome daty mazava mombamomba izay mety hiverenan'ny rano aloha ny Jirama saingy nilaza fa miasa andro manala ireo teknisianiny ahafahana manamboatra ny simba. Any azo atao aloha dia ny manangin-drano ho an'ireo tokantrano misedra olana.